Andraraizin'ny asa soratra no vahinin'ny ndao makiboky anio dia tsy iza fa i Michel Rakotosan, vehivavy notezainy no beazina atao anatin'ny fitiavam-boky ary fantatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy izy. 50 taona nanoratana, azo lazaina hoe niondana boky raha ny marina. Teraka tamin'ny andron'ny fanjanahantany Michel Rakotosan ary nampianarana tamin'ny teny frantsay ary dia nanavanana azy kokoa ny nanoratra tamin'ny teny frantsay. Lazainy ilay hoe mpanoratra francophone tsy dia tiako izay satria efa manoratra amin'ny teny malagasy, nanoratra kabary, nandika teny fa mpanoratra izay fotsiny ihany. Raha alalinina ny fiainan'i Michel Rakotosan dia tao anatin'ny boky satria na ny rainy na ny reniny dia samy nikirakira ny boky avokoa. Ny reniko dia niasa tamin'ny tranomboky, tamin'izany ny tranombokim-pirenena tao Antaninarenina. Dia nisy ramatoa vehivavy eo amin'ny 5 vavy teo izy angamba niasa tamin'izany, tamin'ny efa tamin'ny taona 560 zany. Dia lehilahy lehibe izay vazaha hoe Monsieur Jéglé no namora ny bibliotèque nationale io izay tateoriana no diasin'ny ramatoa Ratsimandrava. Tao ny fahazazako, tao any ny aina, tao any ny alehibe, tao any namaky teny. Ary azo lazaina fa fiainako iray manontolo dia namaky teny dia boky. Misy ohatra izay lazainy reniko zaza 3 taona honya no dia avy nasy izy dia zavatra hitany io afa matory miondam-boky. Ny antony ane tsotra ny reniko miasa tontolo ny andro, za zany mijanona ohatrany miaraka ampitaiza dia ho falelovako ny reniko dia miondana boky satria iny boky iny ohatrany hoe fifandraisako tamin'ny reniko. Izy no namelona ny tranomboky eo Analakely, ny bibliotèque municipale. Tamin'izany zany tambola kely izay hoe zanaky ny bibliotèque, ny dadanay mpanao gazety, tanoro zany fa tsy zavatra hoe vaovao fa tao anatin'ny boky foana. Ny renibe koa zany nanoratra tononkalo, nanoratra tantara-tsehatra rehefa krismasy ny andro dia tereny izay hamaky azy, hanao aza tsy zavatra fantatray fa tao anatiny tao foana izay. Hatrany an-dakilasy, Michel Rakotosan dia namiratra foana teo amin'ny teny na malagasy io na frantsay. Aza ampianarina matematika, aza ampianarina fizika tsy isaiko zany. Fa raha resaka soratra, resaka tantara, resaka geografia tsy misy mahazo mandresy ahako, resiko daholo. Satria io tena azo lazaina hoe adalanany io ny mamaky teny. Teny anglisy nahay tamin'izany tateoriana moa very ny teny anglisy. Ny teny alemana tsy nahay mihitsy, ny teny frantsay kosa aloha dia kapokako. Ny antony tsotra tamin'izany nisy fanavakavahana dia misy mpampianatra sasany milaza hoe mahagagazo ny fanahoana ho ny ty gasy ty mahino ny vazaha. Dia tena nataoko tarigetra mihitsy hoe tsy misy mandresy amin'ny teny frantsay. Tena hoe resiko daholo ireo vazaha rehetrarehetra ireo. Dia effectivement ny mandra-pahatonga ny kilasy famaranana voalohany foana amin'ny soratra amin'ny teny. Tonga tany Ankatso nianatra teny malagasy niaraka tamin'André Matora Jaune ohatra zany, André Matora Benilaina izay anisan'ny mpanoratra tena mpampianatra azafady, mpampianatra tsy tavelively mihitsy. Ireo no azo nolazaina hoe nandrafitra ny fisainako, nandrafitrako andalina hatramin'ny farany ny momba ny tantara malagasy. Loharaha mimpandrosoana amin'ny boky, ao no hanovozana fahalalana, mamaritra ny toetra ihany koa, mahita hevitra vaovao hitondrana amin'ny fiainana hatrany ary izay no tena itiava Michel Rakotosan ny boky. Mahavita mamaky boky iray isan-kerinandro farafahakeliny izy hatramin'izao. Olona nanoratra boky iray efa nahavaky farafahakeliny ny boky 100. Dia iny zany ny azo lazaina hoe iny no angovo no mitaiza ny maha izy azy ianao, no ahafahanao mamantatra hoe zao zany ny maha-olona, zao zany ny olana, zao zany dia iny indraindray no ahitanao vahaolana izay tsy any anatin'ny boky ihany fa tonga vahaolana amin'ny fitaizanao ny sainao. Satria namaky boky ianao, nandalina ianao, nieritreritra ianao, nitsikera ianao dia nahita hevitra. Ny antony itiavako boky ihany koa dia ity. Boky dia mampanofinofy, misy karazany maromaro. Boky mitondra traikefa, boky mitondra ohatrany hoe ara-tsiansa, dia misy koa ilay boky entina manofy, entina mandrevy ozy ny ankizy. Raha mamaky boky anankiray dia mety amin'ny fotoana makiko boky iny lasa sakalava, lasa antandroy, lasa makanendafy, lasa allemane, lasa amerikana.
satria fantatro tsy mila maka ny New York akory fa satria namaky boky mikasika ny New York dia fantatro hoe ohatr'izao zany zany New York zany, ohatr'izao zany zavatra mety any, ohatr'izao zany zavatra tsy mety any. Mpampianatra teny malagasy tao amin'ny Gigi Rabe Arvelo no asany Michel Rakotoson voalohany. Nampianatra tao lycée Rabe Arvelo nampianatra teny malagasy dia noho ny antony maro samihafa ara-politika indrindrindrindra dia voatery any tsompinenana nakanindafy 5 taona ny tany dia raha tany niasa tao amin'ny Radio France Internationale RFI dia tao anatin'ny RFI nasena ny tantana le natsony hoe concours de nouvelles mandritra 10 taona ny taizan'io marobe ny mpanoratra hitako izay lasa olona tsy tavelively amin'izao fotoana izao misy aza lasa manana prix littéraire tena enjana be dia teo na tonga ako nahita hoe ny fitiavako boky azoko ampitaina aman'olona ny fitiavako boky azoko atao ny mamolaka ny mitaiza olona ho lasa mpanoratra any amin'ny tany izay misy ny firafitra rehetrarehetra eo amin'ny 3 taona eo no amilahana mpanoratra zany hoe le izy vo miainga dia ohatran'ny hoe zazakely tanora 20 taona izy no miainga mbola mimbakavaky izy manoratra dia eo ianao milaza aminy hoe tia mety, tia tsy mety, tia aitsio dia anao koa zany avy eo no milaza azy hoe aitia nanaovana azy zay ny ilanan'le fifaninanana concours 10 taona nanao an'io tena hoe mpanoratra avy any amin'izao tontolo izao no hitako tao satria ny tao ny afrikana sénégalais mauritanien camerounais fa tao koa nisy amérikana tao koa nisy Europe de l'Est tao koa nisy Suisse tao koa nisy ino misy teo chinois PDB mihitsy zany tonga tao daholo eo amin'ny 7 isa-taona eo ny lahatsoratra tonga tao anatin'izay baka 30 dia zay tsy nisy teknika loatra zay natao fa zao vakina le bokin'olona dia atory leolona hoe tia dia lasa mandeha tsikelikely izy avy eo izy mahita éditeur dia mandeha le izy tao amin'ny RFI zany ny asa mitazona ny concours de nouvelles aloha zany dia avy eo nanao gazety mpanao gazety ny asa tao amin'ny AITV AFR3 mandritra ny 3 taona teo dia avy eo vera tao amin'ny RFI dia nitazona le hoe misy teo les auditeurs relation avec les auditeurs fifandraisana aman'olona amin'ny ambangovangony raha ofitinina azoko lazaina fa nanaraka tena hoe eo amin'ny lafin'le boky foana nisan'ny olona sambatra niaina tao anatin'ny tontolon'ny boky tsy manaka zay afaka avy eo nonjay tonga amin'ny fotoana retraite nody dia so ihany ozy ny vazaha hoe que Dieu me prête vie so ihany fa mbola tanora mbola natanjaka surtout dia iny hery nananana iny sy ndraiky efa azo tany an-dafy no nezahako nidirana taty manaiky ny rehetra fa mena ny fitiavantsika mamaky boky noho ny fandrosoan'ny teknôlôjia aleon'ny olona mijery Facebook amiko tsy anisan'ny olona milaza aza mijery Facebook za koa isan'andro mijery Facebook fa ho iaho hoe tsy ampy eo amin'ny fanitaran-tsaina satria le boky eny zao hoe iny boky iny alainao iny dia ohatra zao hoe maka nyity boky ty zao ohatra ty zao alaiko dia mamaky azy eto zao dia manahirana le izy dia idiko dia apetrako eto indray dia avy eo verina mandeha manao fiainako any dia avy eo variana dia verenako indray le izy dia verenako vakina dia eo mahita ay moa izy ty nisy zavatra ay moa misy zavatra ohatran'izao dia variana eo dia tena hoe eny variana eo ndraindray raha dia ilaza hoe tsy ampy ny boky malagasy ho an'ny ankizy malagasy tsy ampy ny mpanoratra tokony atevenina ny fanofanana mpanoratra tokony ho tezaina tokony arindra so ihany fa eto ny bibliothèque nationale manomboka manao an'izay asa zay fa zava-dehibe zay ameo toerana ny olona toerana ohatran'izao ahafahany verina petraka izy dia mamaky teny izy roa zao misy ankizy mamaky teny izy mianatra izy natery aza ny trano ny naingita ny trano tery natery aza ao an-trano na sahirana aza ny ray aman-dreny fa tsy afaka mividy boky ao ny tranomboky ao ianao afaka maka fotoana ray andro tontolo ianao ao mamaky teny tsisy mandrebirebenao
afaka mifampidinika ianao afaka mamaky boky telo efatra dimy anatin'ray andro anao ny mahatsara ny bibliotèque nationale aza tsy ny boky any ny azy nampidiry numérika koa raha anao recherche ianao dia mijery any amin'ny numérika hoe tony zany mbola tsy vita satria iveriko fa atsoatsy aloha zany dia hiditra ny boky numérika ary zava-dehibe zay le boky taloha reny naverina atao numérika dia azo vakiny ohatra ny hoe boky tamin'ny sivinjato sy arivo ohatra dia azonao vakina dia iny mahavarina iny aizanao nahita ny any Ambojatova nge boky ray boky roa fa ao anaty numérika ankizy zato no afaka mamaky azy dia zay nylazako hoe zava-dehibe ny fisiana bibliotèque nationale ho an'ny olon-drehetra aloha dia everiko hoe zava-dehibe fa mifisiany bibliotèque mihitsy bibliotèque municipale misy bibliotèque any ampianarana misy bibliotèque missiona misy bibliotèque misy karazana bibliotèque maromaro za raha vao misy bibliotèque rakizy raha mbola tsy manambola ny ray aman-dreny hividianana any andana mandany andro any eo varina ianareo any dia raha ohatra ny hoe manahirana ny ao an-trano mitateny tafo tsy misy vary na midorany neny ny vary aza atao tezitra fandana ny bibliotèque nationale dia any mandany andro adino ny trondromaina adino ny patsatsy ampy adino ny ravomanga zay zara fa misy hohanina fa any ianao manan-karembe eo amin'ny ara-tsaina. Rehefa tonga teto Madagasikara Michel Rakotson dia niezaka nanampy ireo mpanoratra malagasy vao misandratra. 30 taona latsaka kely mipetraka tany Indafy dia tany nahitako ny hoe inona zany atao hoe édition inona zany atao hoe politique culturelle inona no ahafahan'ny olona misandratra miakatra be dia nahoantsika ny ohatra ny hoe sanatria mivava sanatria hoe tsy ampy raha tany raha ny asa nataoko arak'lefa le hoe mikasika ny boky mikasika ny kolotsaina dia niditra tsikelikely tao anaty dia tafiditra tanteraka tao anaty dia nanana fahafahana ako nanapoitra mpanoratra malagasy za no nahita any Jaomanoro David Jaomanoro zay nomena ny tianarany ity tadidiko tsara mbola tovolahy zay izy nitonga tany 20 taona mitondra lahatsoratra zay avy eo nahazo ny loka ny RFI dia nahazo avy eo vita boky tak izany koa Jean-Luc Rarmanana ohatran'izany tsisy hafa satria tao amin'ny asa nataoko mitady mpanoratra dia io Jean-Luc Rarmanana ngamba azo latao hoe singaniko bebe kokoa satria azoko narahana mandritra ny 9 taona mandra-pahatonga azy mpanoratra malaza avy eo niataka Jean-Luc Rarmanana tao koa Charlotte Rafenimanjato zay izy mipetraka tatia afaka nentina nandeha mitety festival namoaka boky etc dia ny zanany naivo amin'izao fotoan'izao zay any Canada raha hitako ny fahafahako nanao an'izay tany Indafy dia tao an-tsaiko hoe tsy maintsy mahita mpanoratra aty Madagasikara ny antony tsotra resaka dala safady filaza azy resaka dala ny mamoaka boky any Indafy mamoaka boky any Indafy ianao tsy voavidin'ny olona aiza nisy olona avidy boky na 100 000 ariary aty tsy vitsy zany dia tsy maintsy tadiavina zany ny alaolana ahafahan'ny olona mamoaka boky manara-penitra zay no fomba fiteny eto toerana zay na tonga nanapa-kevitra ody alohan'ny retraite nody dia namorona fikambanana hoe opération boky zay feno talohan'ny opération boky aloha niaraka tamin'ny éditeur atao amin'ny Sinael dia aleoko ny eritreritra hoe aleo tanora ny raisina tanora ny tezaina ho lasa mpanoratra ho lasa mpanota boky ho lasa éditeur ho lasa mpanaparika boky tezaina mihitsy ao anatin'ny chaîne du livre zany dia amin'izao fotoan'izao ny afaliako dia misy le hoe opération boky efa manomboka misy ankizy zay sady mahay manao dossier anao boky mahay manota boky mahay manoratra mahay manao makety zany hoe le chaîne du livre efa ao le ankizy dia zavatra mamaya koa dia hoe tsy ajanona eto Antananarivo ihany fa any ambanivohitra dia manana karazana boky maromaro zay natokana ho an'ny ankizy any ambanivohitra tadiavina any amin'ny faritra tadiavina zava-dehibe ho ataonay zao dia misy le caravane du livre miaraka amin'ny SCAC le caravane du livre io mitety ohatra zao anankiroa zao caravane du livre ho ataonay ny anankiray mialana Antananarivo Antsirabe Ambositra Fianaratsoa
fa nanankiray zay tonga amilazay vazaha hoe challenge ty ozy ny vazaha hoe je serre les doigts engany ka ho vita dia Tananarivo a Sambava zany hoe tsy izy tsony zany engany ka karazana projet pilote nenay dia ho alain'ny olona tahaka zany mifaritra midezaka tonga ny boky tonga ny mpanoratra tonga ny mpanofana dia izy zany afaka toro azy hoe zao fomba fanao boky reto fa aza miakina foana amin'ny any velany ny zavatra faran'izay ngeza ho ataonay amin'ity dia salon du livre de Majunga goavana be mihitsy io satria misy caravane du livre tamin'ny rotaona zay nanao azy tamin'ity moa nisy covid ankizy anarivony no lahatra tao amin'ny tanàna Majunga nitondra boky hoe zay ty boky nisy salon du livre nisy conférence nisy débat nisy atelier dia mbola meriny zay amin'ity miaraka amin'ny commune Majunga dia miaraka tsy fantatro raha tsy diso ho avy koa zao ministère dia ho avy koa ny UNESCO dia misy zavatra maromaro ny ao an-tsaina ho avy zany ny mpanota boky ho avy ny mpanoratra avy any Majunga no tena hoe io zany ny singanina manokana hoe aiza ny mpanoratra avy any Majunga fa tsy ny avy eto Tananarivo foana no entina makany mpanoratra avy eo Majunga ny mpikaroka avy any Majunga ho atonony engany ka ho avy izy araka aminay ho atonony ny université hoe aiza ny mpanoratra avy eto Majunga ahoana no ahafahana mamoaka ny traikefany ahoana no ahafahana mamoaka ny fikaroana nataony ny mpanoratra ny mpahay-lalàna tadiavina daholo ireo olona rehetrarehetra ireo ny mpanao makety dia anao atelier zany hoe ny hevitray dia hoe raha ny fatra avy any Majunga mahita boky afaka mamorony éditeur takany eto takan'izao ny anaingy misy karazana hafa ny kizy ato ny kizy eo amin'ny opération boky ny lehibe indrindra aminy 20 taona ny tanora indrindra 10 taona non zafady 20 taona ny imprimeur akizy avy any ambanivohitra fa tsy nakatatỳ Antananarivo zay zany hoe manana imprimante zay manana ordinateur zay dia izy no miasa dia misy karazana boky ohatra zao ty zao ohatra Mavarina ilay Andro Rataozato tantara ny mariage any ambanivohitra dia io hita izy io any ambanivohitra ny olona milaza hoe inona ary zany nefa Mavarina tia lay Alan-Dramasay tantara na olona avy any ambanivohitra olona any ambanivohitra manao an'io ny reniben'izy tia zavatra reniben'izy tia olona misy to mpanakanto tao amin'ny rovo niaraka tamin'ny andro fahampanjaka dia mitantara izy tantara tamin'ny andro fahampanjaka tia olona avy any amin'ny Sava manao tantara hoe io tantara avy any amin'ny Sava io asehon'io parata tia zatovolahy zay mahafaly avy any Tuléar zany hoe ny zahanay mihitsy zany no anapariahana an'ilay izy fa tsy hoe hijanona fotsiny eto Tananarivo dia ny farany ny zavatra hitako hoe farany zay tsy hita velively dia reto efatra reto telo reto aloha kasika fanambadiana aloloatra ny an'ny Roel Ranarivelo Vato Ambandrina tantara fitiavana amin'olona zay couple anankitelo dia hiteo hoe iza ny mety inona tsy mety inona ny olana eo fitiavana tia tapakahatra tantaran'ankizy zay very teo amin'ny fiainana satria voatery nanambady aloloatra dia miparitaka be ilay fiainana dia tia voatafy tsy mifandraka tantaran'ankizy any ambanivohitra 12 taona terenanambady dia nefa ny avy eo afaka ihany izy afaka miverina mianatra zany hoe dia ny Kimikoto indray tia azo lazaina fa ao anatin'ny mpanoratra sy mpandika teny riambola amin'ity ao faribolana sandra nanao azy Kimikoto no azo lazaina fa intellectuel indrindra sarotsarotra mamaky azy fa Mavarina zany hoe niezahana mihitsy zany ao anatin'ny opération boky niezahana no ho malalaka ny ambaindainy ny mpanoratra ao mpanoratra ho an'ny ankizy ao mpanoratra ho an'ny lehibe ao mpanoratra boky sarotra ao mpanoratra boky feno sary misy isan-karazany zay ilaina ny fanifanana ao ny mpanoratra ao ny ino mitsy teo ao ny mpanota boky ao ny mpanao makety
ao ny mpanaparika apetraka daholo ny chaîne du livre rehetra zany hoe nihevitra zany dia ty hoe lezitrakefa azo tany velanya noentina ty fa ezahana atao mba mifanaraka amin'ny vidim-bola ny olona ty fa tsy atao lafo be ohatra ny any fa raha ny atsarany atao mitovy amin'ny any velany. Tao anatin'ny fifaliana sy ny fahavitrena no nandraisan'ny mpianatra ny boky mitety vohitra teto Arivomamo. Fanentanana ny ankizy hamaky boky, fampahafantaranareo boky vaovao, fampahalalana ny mpanoratra sy ny asa sorany ihany koa. Be dia be zavatra tombontsoa azo avy aminy amin'izao fotoana izao moa efa be dia be ny ankizy no variana amin'ny resaka tambazotra serasera dia lasa tsy liana amin'izany hoe famakiana boky izany tsony dia soa ihany fa mbola misy ny hetsika hoe andao hamaky boky dia apresiana ny ankizy malagasy indray hamaky boky mba ahafahana mampiakatra ny niveau antsika zany mba tena hoe oliana mampiakatra ny ankizy tsy mahay mamaky teny koa zao dia moramora kokoa satria mety hoe sarotra be aminy hianatra any an-tsekoly dia sofa nisy ilay hetsika andao hamaky boky dia zay no lanja sy ny lanjany aminay mpianatra zany. Amin'ny fandarana manaraka isika dia ampahafantarina antsika ny mpanoratra Iobina izay vao avy namoaka ny asa sorany tao anatin'ny fihaboana teo iny Ropatikeny. Mandrapitafindray ary